Chapel International Glory Land no manolotra anao. Hira fanafahana. Hira fanafahana. Arahinao eto amin'ny TNTV, ny zoma isaky ny amin'ny 8 ora alina. Toriteny, Pasteur Victor Osasogie. Jesosy no Tompo. Hallelujah. Aleloia! What a beautiful day to be here again. Tena andro mahafinaritra be, faly be tonga eto God has indray. been so faithful. Andriamanitra tena nahatoky tokoa. I believe He has been faithful to you Ary too. mino aho fa natoky ihany koa Izy teo aminao. In all of it. Ny amin'izany zavatra rehetra izany an. When we think very well. Rehefa mieritreritra tsara tsika. You realize that God has been working behind the scene. Dia tsikaritra tsika fa Andriamanitra nita, niasa tao amin'ny tsy hita maso. That is why we are still on our feet. Izay no mahatonga antsika mbola mijoro amin'ny tongotra antsika. Blessing and giving glory to God. Mita, manome voninahitra an'Andriamanitra. Because he's too faithful to fail. Satria nahatoky loatra Izy ka tsy mety raraka. I assure you that today. Androany aho, tena mamiantoka anao aho. We're going to have a special time with Jesus. Fa hanana fotoana mahafinaritra be miaraka amin'i Jesosy ianao. So, before the testimony time. Fa mialohan'ny fijoroana vavolombelona. I would like you to quickly go and call your friends. Tiako aloha ianao mandeha haingana be miantso ny Inform them. namanao, antsoy amin'ny Send them telefaonina izy, SMS. andefaso sms And izy. it's time to hear the word. Fa fotoana izao henoina ny Call tenin'Andriamanitra. your family members. Antsoy daholo ny mpikambana fianakavianao. And sit around your house Ary and mahazahoa toerana tsara an. let's have a nice time together in Dia His hanana fotoana presence. mahafinaritra be eo amin'ny anaran'i Jesosy. You are blessed. Tahiana ianao. So we'll be right back. Hiverina tsika avy eo an. Vavolombelona voalohany, tonga tonga teto amin'ity toerana ity aho, very hevitra tanteraka, naratra, nanahy mahakasika ny anjara voatendriko. Varimbariana sy niverin-dalana aho ary very tanteraka tamin'ny fanarahana ny Tenin'Andriamanitra. Nanatrika sekoly fianarana Baiboly aho, na hoe BCC, tamin'ny Jiona 2011. Namerina nanolo-tena ho an'Andriamanitra, ho an'i Kristy aho tamin'iny volana Jona iny ihany, ary noraisiko ny tenin'i Bishop David Oyedepo hoe, Raha manompo an'Andriamanitra eto anatin'ny telo volana, mampihatra ireo toromarika rehetra avy eo amin'ny alitara, ka tsy mahita vavolombelona eo amin'ny fiainana dia nilaza izy fa afaka miverin-dalana, afaka tsy manaraka an'ity fiangonana ity intsony ianao. Niditra tamin'ny vondrom-bavaka aho, nomeko an'Andriamanitra, nomen'Andriamanitra tari-dalana aho ho famerenana amin'ny laoniny ny hoaviko. Nanambady amin'ny fomba mahagaga aho an'i ramatoa vadiko tsara tarehy be ary ihany koa lasa mpitarika vondrom-bavaka aho no sady nanolotra ny tranoko ho fandraisana vondrom-bavaka. Averiko an'Andriamanitra ny voninahitra rehetra. I have great plans to prosper you, declares the Lord. Hallelujah. Aleloia. Amen. Amen. I believe you were blessed by those testimonies. Mino aho fa tena voatahanao tamin'ilay vavolombelona teo an. You know what, like we've always said on this platform. Izay foana no lazaintsika eto amin'ity sehatra ity. Testimonies are pointers to our heritage in Christ. Ny vavolombelona dia fanondro antsika amin'ireo lovantsika ao amin'i Kristy. So every testimony you hear. Ka n'inon'inona vavolombelona renao It rehetra. points you to the fact that you are the next. Dia manondro anao fa ianao no manaraka. The same thing can happen to you. Afaka miseho aminao ihany koa iny zavatra Because iny. God is not a partial God. Satria Andriamanitra tsy mizaha tavan'olona. Whatever he says to one. Izay rehetra lazainy amin'ny olona Say iray to all. dia lazainy amin'ny rehetra. Therefore, Noho izany, let me congratulate you in advance. Avelao hiarahaba anao mialoha sady. Because you are the next to testify. Satria ianao no manaraka hijoro Hallelujah. vavolombelona. Aleloia. So let's pray before we hear the word Ndao this antsika evening. hivavaka alohan'ny hirosoantsika amin'ny teny. Father, we thank you. Ray ô misaotra. What a privilege we have of you. Tena tombontsoa lehibe indray You ny are miaraka aminay good aminao. and your mercy endure forever. Tsara ianao ary maharitra mandrakizay ny Thank you, good famindram-ponao. God, Misaotra Andriamanitra for your tsara o, faithfulness. ny amin'ny fahatokianao. You have kept us again Tehirizinao indray izahay all through this one week. nandritra an'izay herinandro izay. Here we are Ary indreto izay an, in this episode eto amin'ity an to toerana ity hear indray, your word again. mba handre ny teninao indray. Thank you for the testimonies rolling in. Misaotra ny amin'ny vavolombelona izay nataonao. Thank you for the lives changed. Misaotra ny amin'ny fiainan'olona novaina. We are grateful to you. Mankasitraka izay Ray. For what you are yet to do again. Ary ny amin'ny zavatra mbola ho ataonao koa. Through your word this evening. Amin'ny alalan'ny teninao anio hariva. We say thank you. Dia hoy izaho hoe misaotra. Blessed be your name. Isaorana anie ny anaranao. In Jesus precious name. Amin'ny anaran-tsarobidy Jesosy. Amen. Amen. Hallelujah. Aleloia. Amen. Amen. Now we'll be looking at. Efa mijery tsika izao an. The turnaround power of imagination. Ilay hoe hery mpampitsimbadiky ny fisaintsainana. We started 2 weeks ago. Efa nanomboka tsika 2 herinandro lasa izay. Remember, we are told Tsarovy fa lazaina tamintsika we're going to be looking at it in five parts. hoe hijery an'izay tsika amin'ny tapany anankidimy. Five parts. Tapany anankidimy. Now we're looking at part three today. Androany tsika hijery an tapany fahatelo. Part three. Tapany fahatelo. How do you educate your mind Ahoana ny ampianaranao io sainao io for a healthy life? ho an'ny fiainana salama tsara? Remember, our focus has been the turnaround power of Tsarovy imagination. le lohatenintsika teo hoe a mampiasa ilay hery mpampitsimbadiky ny Remember, fisaintsainana. we said your mind is required for imagination, Tsarovy koa fa hoy isika hoe ny sainao a dia mitaky for fisaintsainana positive result in your life. mba azahoana vokatra tsara. We said last week Tamin'ny herintsika ny teny hoe that what goes on in your mind izay rehetra mandalo ao an-tsainao a goes around your life, manodidina amin'ny fiainanao happens in your life. dia miseho tokoa amin'ny fiainanao. The mind is the central processing unit Hoy isika hoe ny saina hoy isika ny fandalovany zava-drehetra of our lives. miseho amin'ny fiainantsika. The center. Io zany ny ivotoerana. Whatever happens in your life Izay zavatra miseho rehetra amin'ny is fiainanao a processed dia from the mind. manomboka ao an-tsaina. And the mind is the vital Ary ny saina organ required for imagination. no taova lehibe indrindra ahafahana mamorona kisarisary. Remember, we said imagination is the picture, Tsarovy koa lazaintsika hoe a ny fisaintsainana dia the kisary mental picture kisarisary a an-tsaina of what you want to achieve. amin'izay zavatra tianao tanterahana. God is not against imagination. Andriamanitra tsy manohitra mihitsy zany a ny But what God fisaintsainana is against fa ny zavatra toeriny is your imagination Dia being hoe in alignment with evil. hoe mifanitsy amin'ny zava-dratsy le saintsainao. We saw, remember, from Tsaroantsika Genesis 11, verse 1, verse 6, avy ao amin'ny Genesis toko faha-11 andininy that fahenina. when God saw what they imagined to do, Rehefa nahita an'Andriamanitra ny naika ho ataon'ny olombelona it was not a positive thing they imagined to do. dia zavatra tsy tsara hoy izy ny kasaina So atao God separated them. dia Their nisaratsarahan'Andriamanitra intention izy was wrong. fa satria diso a le fisaintsainany Because God knew that if He didn't stop them, satria fantatr'Andriamanitra fa hoe raha they avelana izy will a actualize what they intended to do. dia ho tanterahany tokoa ny ka- ny fikasana ho ataony Because God knew satria fantatr'Andriamanitra that when He created man, tamin'izy namorona ny these olona deposits nametraka of izy the power of imagination ny herin'ny was fisaintsainana placed in man. ao anatin'ny olona. Hallelujah. Alleloia. So, how do we educate our mind Ka ahoana ara ny fehezana na hoe ampianarana ny for a saintsika healthy life? azahoana fiainana Now, mety tsara? here it is health is wealth. Hoy izy zany hoe henoy tsara ty hoe ny fiainana You are as fahasalamana dia wealthy fahasalamana. as the level of your health. Ianao zany dia mpanan-karena That's the araka ny truth. refin'ny fahasalamanao. Riches means nothing when there is no health. Zany hoe ny harena zany tsisy dikany rehefa tsisy fahasalamana. Health in your mind, health in your body, Salama ny saina, salama ny health in vatana, your soul. salama ny fanahinao na ny ainao. And the book of 3 John, verse 2 says, 3 John 2 That I wish above all things iriko ambony zavatra rehetra that thou mayest prosper and be in health, mba ho ambinina sy ho salama tsara ianao even as your soul prosper. tahaka an'izay anambinana ny fanahinao God ihany. wants you healthy. Tian'Andriamanitra ianao ho salama. Now, Medicare is big business all over the world today. Izay anaran'izay zany hoe izy dia fandrarana Healthcare. lehibe tokoa fikarakarana Medicare fikarakarana It's fahasalamana a big lehibe. business all over the world today. Izay zany fandrarana lehibe maneran'izao tontolo izao ankehitriny. Medical science have been doing very, very well Ary ny science médicale zany Helping tena manao humanity an'izay mety manampy to ny live zanak'olombelona better. mba hiaina But tsara in spite of kokoa. that, Fa na dia eo a aza lot zany of diseases, sicknesses, afflictions still befalling humanity. be dia be ny aretina sy ny rofo hoy izy mbola tonga amin'ny fiainana zanak'olombelona. So, Noho izany a, your health ny fahasalamanao is what determines no mamaritra your ability ny fahaizanao manao a, for productivity. mahavokatra. If you are not healthy, Raha tsy salama ianao, you can't really do well. tsy afaka ny hahavita You tsara can't ianao, really produce tsy afaka ny hamokatra tsara ianao optimally. amin'ny tena As tsara you ought indrindra to. raha ny tokony tena izy. So health is very, very Ka vital zava-dehibe loatra ny to fahasalamana humanity. amin'ny fiainan'ny And zanak'olombelona. God said in that scripture we read earlier Ary ilay soratra masina lazaintsika teo that He wants you to prosper hoe tian'Andriamanitra and be ianao in an, health, ho ambinina sy ho even salama as your tsara soul prosper. tahaka ny anambinana But ny you know fanahinao. what? Fa hainao nefa To be healthy, mba hahatonga anao salama tsara you need a responsibility. dia mila andraikitra ianao. Apart from the medication you take, Ankoatry ny fanafody izany raisinao an, there's a higher dimension dia misy refy ambony kokoa towards living a healthy life. mba hahatonga fiainana That's salama what tsara. will be showing us today. Dia izay no jerentsika androany. And that is the place of your mind. Dia tsy inona akory aho fa ny toeran'ny sainao. In the book of Proverbs chapter Ao amin'ny bokin'ny 4, Ohabolana toko fahefatra, verse 20 andininy faharoapolo a, to 23. ka hatramin'ny fahatelo amby roapolo. I'd like us to hear the reading in Malagasy. Vakiko ara amin'ny teny malagasy. Hallelujah. Anaka, tandremo ny teniko a, atongilano ny sofinao hihaino ny Thank you, filazako. Lord. Aza avela hiala eo imasonao izy, fa raketo ao am-ponao. Fa aina ho an'ny mahazo azy izy ary fahasalamana ho an'ny nofony rehetra. Tandremo ny fonao mihoatra noho ny zavatra rehetra tokony tandremana, fa avy ao no ihavian'ny aina. Esory aminao ny vava mandainga ary ampanalaviro anao ny molotra mamitaka. Hallelujah. Aleloia. He said, Give attention to my words. Hoy izy hoe, Tandremo hozy izy ny teniko. Focus on my words. Mifantoha amin'ny teniko. Keep them in the midst of your heart. Raketo ao am-ponao izy. Now, the Bible used to interchange heart and mind. Ny amin'ny Baiboly izany an, dikany hoe fo sy Whenever ny you saina see the Bible talking about heart, dia mitovy ihany. it's Isaky also referring to your mind. isaky miteny ny Baiboly hoe fonao Most dia of the fantaro time, fa it's saina interchanged. ihany fa indraindray ampifamadibadihana. Especially in the King James Version. Indrindra indrindra amin'ny dikanteny That King is, James. Izany hoe Keep them in the midst of your mind, your heart. ataovy ao an-tsainao, ao Verse am-ponao. 22. Andininy faharoa amby roapolo. He said, For they are life Fa aina hozy izy to those that find them ho amin'izay mahazo azy izy and health ary fahasalamana to their body. ho an'ny nofony na ny vatany. Health to all Fahasalamana their flesh. amin'ny nofony rehetra. Hallelujah. Aleloia. Therefore, Noho izany, in verse 23, dia fahatelo amby he roapolo. said, Keep your mind, your heart. Tandremo ny With all sainao diligence. na hoe ny fonao. Guard your heart. Tandremo ny fonao izy. Guard your mind. Tandremo ny sainao. Because out of it flows the issues of life. Mihoatra ny zavatra rehetra fa avy ao izy niavian'ny aina. Remember, our mind is needed for proper imagination. Tsarovy fa hoy isika teo hoe ny saina dia Productive natao imagination. hisaintsainana mahavokatra. Now look at it. Jereo tsara anie izay. A translation called the Message Translation, Dikateny message izany. verse 23 of Proverbs chapter 4. Toko andihy fahatelo amby roapolo eo ihany. He said, Dia hoy izy ny dikateny hoe Keep vigilant, tehirizo mavitrika watch na hoe over ambeno. your heart, over your mind. Ambeno ny sainao na ny fonao. He said, That is where life starts. Fa avy ao mihitsy ny fiandohan'ny fiainana. So if your heart or your mind is not well guarded, Ka raha ny fonao na ny sainao izy izy tsy voaaro tsara. In other words, Dikany koa amin'ny because truth iray is dia hoe parallel. satria Truth is miaraka parallel. ihany. Now, in other words, Dikany fahamarinana mantsy that dia is misy where parallel. death also starts. Dia avy eo koa izy izy zany ny andohan'ny fahafatesana. If you don't keep guard over your mind, Raha over tsy your am- heart, ambenanao tsara ny fonao na ny sainao dia that is where death will begin. eo koa manomboka ny fahafatesana. Hallelujah. Alléluia. Somebody is blessed this Misy olona evening. voatahiny io hariva e. Now, Jesus said in John chapter 6, verse 63, Jesosy niteny tao amin'ny Jaona 6,63. He said, It is the spirit that quickeneth, Hoy izy hoe ny fanahy no mahavelona, the flesh profits nothing. ary ny nofo tsy mahavita ininona. And now the words that I speak to you, Ary ny teny izay lazaiko they taminareo are spirit dia and fanahy they are life. sy fiainana. That is, the word of God is spirit. Izany hoe ny tenin'Andriamanitra It fanahy builds your spirit man, manangana ny fanahy maha olona which anaty in turn influences your mind. izay maha misy fiantraika amin'ny sainao. When your mind is positively influenced, Ary rehefa mahazo fiantraika tsara ny it saina, helps your imagination. manampy ny And fisaintsainanao when your izy. imagination is in place, Ary rehefa mitoetra tsara ny fisaintsainana, it implicates your heart dia misy fiantraikany amin'ny fonao iny. positively. Tsara. It influences your your your, Misy your body, fiantraika tsara amin'ny vatanao influences iny. your body, Vatanao, your health ny fahasalamana positively. amin'ny fomba tsara. Before. you feel the symptom in your body, Alohan'ny hatsapanao soritr'aretina vatana, the devil brings wrong imagination your way. mitondra kisarisary ratsy amin'ny fiainanao aloha ny Oh, devoly. could this symptom be this sickness or this or Ty that? Or aretina that, ity ve or ozy that, izy, or tsy that. tsy izany ve izao io aretina io, tsy izao ve io aretina io? If you can control what goes on in your mind, Fa raha afaka fehezinao tsara izay mandalo now an-tsaina, by the word of God, not by human ability, amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra fa tsy ny sainao akory maha because olona. the flesh profits nothing. Satria ozy izy hoe ny nofo ozy izy tsy mahasoa na amin'inona na If amin'inona. you do it in the energy of the flesh, Raha ataonao amin'ny herin'ny nofo io an, it will profit nothing. dia tsy hahasoa amin'inon'inona. Romans chapter 8, verse 6. Romana toko fahavalo andininy fahenina. He said, If your sinful nature controls your mind, Raha ohatra ny natiora-nao izy ny there will be manota no death in the mifehy body. ny vat- sainao izy izy dia hisy There will fahafatesana. be death around you. Fahafatesana manodidina. No one listening to me now will die. Tsisy olona eto You will mihaino not anah ka die ho before your faty. time. Tsy ho faty alohan'ny fotoananao You ianao e. will live and fulfill the plan Fa of ho God for your ho life. velona ianao ary ho tanteraka ao ny That's planin'Andriamanitra God's plan for fiainanao. you. Izay ny But to planin'Andriamanitra. be spiritually minded, Fa mba hahatonga anao hisaina ara-panahy anefa, New Living Translation is where I'm reading from now. dikanteny indray New Living Translation. Yes. He said, if the Holy Spirit controls your mind, Hoy izy hoe, raha i Fanahy Masina no feno sainao, there is life and peace. dia hisy fiadanana sy fiainana, hoy izy. I hope someone is excited. Mino aho fa misy olona mientanentana There's eto, life haleloia. and peace. Misy fiainana sy He said, fahafatesana, hoy the izy. spirit controlled mind Ny fanahy, ny saina fehezin'ny fanahy, hoy will izy, always enjoy health. dia misitraka fahasalamana And hatrany wholeness. sy fahatanterahana. Now, how do you educate your mind for a healthy life? Is what we are looking at. Izay mantsy izao no jerentsika hoe ahoana ny ampianarana ny saina You educate your mind mba with spirit words. dia ampiasainao izany amin'ny alalan'ny Spirit tenin'Andriamanitra words ahafahana can only be mampianatra azy. found in the scripture, in the word of God. Ny teny ara-panahy tsy tsinona fa ny tenin'Andriamanitra. Spirit words. Teny fiainana. Teny ara-panahy. In the book of Ephesians chapter 4 verse 3. Efesiana quatre trois, toko fahefatra andininy fahatelo. Please read for us. Vakintsika izy. Mazotoa mitana ny firaisana avy amin'ny fanahy amin'ny fehim-pihavanana. Now King James says, Dikateny be King renewed, James. yes, in the spirit of your mind. Hoy izy hoe mihavaoza amin'ny fanahin'ny Be sainao. renewed in the spirit of your mind. Mihavaoza hoy izy amin'ny fanahin'ny sainao. Now, Amplified Translation says, Dikateny amplifié indray na hoe Be nohatsaraina. constantly renewed in the spirit of your mind. Aoka hitohy hihatsara hatrany ianao amin'ny fanahin'ny saina. That is, Izany hoe. having a fresh mental and spiritual attitude. Manana fisaintsainana sy Fresh mental fihetsika. and spiritual attitude. No havaozina. Renewal of your thoughts and attitudes. Fanavaozana ny fihevitra sy ny fihetsika. New Living Translation says renewal of your thoughts and attitudes. Dikateny koa New International izany dia izay hoe fisainana sy ny fihetsika. Hallelujah. Now, talking about educating the mind. Miresaka ihany tsika izao hoe mampianatra ny saina. The word of God is the most authentic tool. Ny tenin'Andriamanitra izany no fitaovana tsara Proven indrindra. tool. Efa vita porofo Over and again. hatrany hatrany. That is required. Fa takina. For educating your mind. Mba hampianatra ny saintsika. Thank God for the secular education. Isaorana aloha Andriamanitra ny amin'ny But you know fampianarana an-tsekoly a. that the ability of the word of God Fa ny fahaiza-manao ny tenin'Andriamanitra can affect every dia afaka area of mahatratra your life. ny lafim-piainantsika rehetra. God's word have the potentials Ny tenin'Andriamanitra manana to fahaiza-manao penetrate the three-dimensional realm of man's existence. tafiditra amin'ny lafiny telo amin'ny rafitry ny olombelona. Remember, we have always said on this platform, Efa notenentsika foana teto amin'ity toerana ity hoe man is a spirit. ny olombelona dia fanahy He has a soul manana aina and lives in a body. mitoetra ao anaty vatana. Hallelujah. Hallelujah. Man is a spirit, he has a soul and lives in a body. Fanahy manana aina ao anaty vatana. So when your spirit man Ka rehefa ilay fanahy maha olona is fed sa constantly by the word of God, misakafo hatrany ny tenin'Andriamanitra, it affects your mind. dia misy fiantraika amin'ny sainao It iny. affects how you think. Misy fiantraika amin'ny fihevitrao iny. And when you think healthy thoughts, Ary rehefa mihevitra zavatra you salama will ianao, have healthy body. dia ny vatanao koa ho salama. That's the truth. Izay no tena marina. The words that I speak unto you, Ny teny izay lazaiko they are aminareo izay spirit dia fanahy and they give life to your ary body. manome fiainana ho an'ny So vatana. when the word of God forms your thinking pattern, Ka rehefa ny tenin'Andriamanitra izany it manamboatra forms your imagination, ny fisaintsainana sy fihevitrao, it builds your mind positively manangana ny sainao to amin'ny think endrika healthy tsara thoughts. Eritreritra in zavatra order tsara for you to live healthy life. dia mianana fiainana salama tsara Hebrews chapter ianao. 4 verse 12 tells us. Hebreo 4:12 a, miteny Hebrew amintsika. 4:12 tells Toko us. fahefatra andininy faharoa ambin'ny folo. Please read for us. Vakintsika amin'ny teny gasy. Fa velona sy mahery ny tenin'Andriamanitra, Yes. ka maranitra noho ny sabatra roa lela, ka manindrona hatramin'ny fampisarahana ny aina sy ny fanahy ary ny tonona sy ny tsoka, ka mahay mamantatra ny eritreritra sy ny fisainan'ny fo. Hallelujah. Aleloia. He said the word of God is quick and powerful Velona sy mahery ny and tenin'Andriamanitra. sharper than any two-edged sword. Maranitra noho ny sabatra roa lela. Now see what the word of God does. Dia jereo ange ny nataon'ny It tenin'Andriamanitra. pierces to the dividing asunder of the soul, Manindrona eo hatramin'ny That's the fampisarahana ny realm aina of your sy ny mind. fanahy, izany hoe ao amin'ny saina io. your spirit, Ny fanahy and your body. sy ny vatana. Your body there is where the joints and marrow. Ny vatana izany Represent. dia ny vanin-taolana sy ny antsoka Izay. tafiditra. It's also the designer of your thoughts, Izy koa mahay mamantatra ny eritreritra, the intention of ny your mind and of fikasan'ny your saina heart. sy ny fo. Amplified version of that same book we just read from now, Dika teny indray a amplifié na hoe Hebrew nahatsaraina 4:12. Hebreo 4:12 ihany. He said the word that God speaks Ny teny izay lazain'Andriamanitra hoy is izy alive. dia velona. Hallelujah. It's Hallelujah. alive. It's full Velona. of power, Mifeno hery izy a making it active, ary mavitrika, operative, miasa, energizing. manome Hallelujah. Someone is Vitrika excited. zany. Now, if you are sick in your body, Raha marary as you zao hear the sound vatanao, of my voice raha now, mandre feoko ianao the zao a, spirit behind the word le fanahy ao ambadik'ilay is teny coming over your body. miditra ao amin'ny vatanao. I see healing right now. Hitako fanasitranana izao dia Massive izao. waves of healing, Misy to onjana fanasitranana, massive waves of deliverance. onjana fanafahana Because the word is spirit and life. satria ny tenin'Andriamanitra dia fanahy sy Hallelujah. fiainana. Say Haleloia. it is energizing, Hoy izy hoe manome it's vitrika effective. ary misy fiantraika It is tsara, sharper than any two-edged sword, maranitra noho ny sabatra roa lela, penetrating miditra to the dividing line amin'ny fampisarahana ny aina of the breath of life. sy ny fofonaina. It is the breath of life that makes the body relevant. Ny fofonaina anie mahatonga ny vatantsika ilaina e. The breath of life. Ny fofonaina. Hallelujah. Haleloia. It went further to say Dia mbola miteny ihany izy hoe that it goes to the deepest part of our nature, tonga any amin'ny faritra lalina amin'ny natiorantsika izy, exposing and analyzing manao mamakafaka sy every maneho a, thoughts ny and fieritreretana purposes of our mind. sy ny tanjona rehetra kasain'ny saintsika. Praise the Lord. Deraina ny Tompo. Educating the mind for a healthy life. Mampianatra ny saina mba hianana fiainana salama. It is a constant thing we do. Zavatra mitohy hatrany mila atao izany. When you give attention to the Word of God, Rehefa mifantoka tsara isika amin'ny tenin'Andriamanitra, not once in a week, tsy hoe indray mandeha not isan-kerinandro thrice in a monja week, na intelo, when it becomes your lifestyle, lasa, rehefa lasa fomba fiainanao izany, now there is a translation that takes place. dia misy famindran-toerana, There's a transference of spirits misy fampitana fanahy from the pages of the scripture avy amin'ny pejy ao amin'ny soratra into masina your body. miditra ao anatin'ny vatanao. Because the word of God is spirit, Satria ny tenin'Andriamanitra hoy isika dia Gives fanahy life. sy mamehy fiainana. it affects your mind positively, Mahatratra ny sainao izy amin'ny endrika tsara, correct the errors in your mind, manitsy ireo diso rehetra amin'ny fisainana, and puts your body dia in mahatonga order, ny vatanao amin'izay ho making salama your body tsara, healthy. salama sy mandeha tsara. If you practice this Raha ampiharinao izany for the next 3 weeks, ao anatin'ny telo andro mana, telo herinandro consistently manaraka, meditating on the word of God. misaintsaina hatrany tenin'Andriamanitra. Yes, we call it the process of meditation. Izay moa ilay fiantsoana azy hoe Consistently meditating on the word of God. misaintsaina mandrakariva tenin'Andriamanitra, mitohy Picking hatrany. scriptures Mandray soratra masina that has to do with your health, izay misy fiantraikany that amin'ny has to do fahasalamana, with healing and wholeness. na fanasitranana sy fahatanterahana. When you imagine the scriptures, Rehefa fisairinao an-tsaina foana ny soratra ponder masina, over the scriptures, eritreretina hatrany, meditating over the scriptures, tsakotsakoana hatrany ny teny soratra mutter the masina, words of the scriptures to yourself, dia tena ataonao ohatran'ny hoe anao mihitsy ilay you izy. realize that your body Dia ho hitanao fa io vatanao will io begin to reflect manomboka manome taratra what you picture izay zavatra raisinao kisary an-tsaina from the scripture avy ao amin'ny soratra masina concerning your health. mikasika ny fahasalamanao. Remember, we began Tsarovy fa nanomboka isika teo hoe by saying teny hoe that imagination fisaintsainana is the mental picture dia fakana sary of the future you avy amin'ny desire. saina amin'ny hoavinao izay Everybody irinao. wants to be healthy. Ny rehetra mantsy So izany te ho from this salama day, daholo. Ka manomboka anio, let the word of God aoka ny tenin'Andriamanitra become the tool ho lasa fitaovana for constantly exercising your mind, ho fanazarana mitohy hatrany ny sainao, educating your mind positively, mampianatra tsara ny sainao and impacting and influencing your life ka hisy ultimately. fiantraika amin'ny fiainanao Hallelujah. amin'ny endrika You are faratampony blessed. tsara. Tahiana ianao e. I speak to somebody here right now. Teny amin'ny olona iray eto ary aho anio. The Lord is renewing your mind. Hanavao ny sainao anie Andriamanitra. And that renewal is bringing about Ary izay fanavaozana izay brand dia new organs. hitondra taova vaovao. Somebody trusting God for healing, you are Izay- diabetic. Raha ohatra ianao voan'ny diabeta ka I matoky decree an'Andriamanitra amin'ny fanasitranana, that didiako Jesus is taking away the diabetes. fa Jesosy hanala ilay diabeta He's giving you brand new pancreas. ary hanome pancreas vaovao anao Izy. Ah, your sugar level is normal now. Eh, ary hiverina normal ny tahan'ny siramaminao. No more itching body. Tsisy intsony a No more hoditra itching mangididy a eyes. na maso No mangididy. more blood vision. Tsisy ihany koa rà Your ambany. blood sugar level is normal now. Fa ara-dalàna In the tsara ny name tahan'ny of siramamy ao Jesus. amin'ny rànao amin'ny anaran'i You that is Jesosy. asthmatic right there. Ianao koa izay asthmatique I io, decree. didiako anio, Receive brand new lungs. raiso avokavoka In vaovao the name of amin'ny Jesus. anaran'i Jesosy. Now you shall not die. Tsy ho faty ianao You shall live. fa ho velona. You fulfill the plan and purpose of God for your Ary life. hatanteraka plana sy In tanjon'Andriamanitra the amin'ny name of fiainanao. Jesus, Amin'ny I anaran'i Jesosy. speak into your life. Miteny aho amin'ny fiainanao It is well with fa you. ho soa ny aminao. You will yet enjoy life. Mbola hisitraka fiainana tsara ianao. Thank you, Father. Misaotra Ray. In Jesus' Amin'ny name. anaran'i Jesosy. Amen. Amen. We won't leave Ho velona until we ianao. pray for you. Vavaka izay ho Yes, anao. you are the one I'm talking about. Ianao no You know resahanay. you are not born again. Raha fantatrao ianao mbola tsy You nateraka don't know indray, Jesus as your Lord and tsy Savior. mahafantatra an'i Jesosy ianao, You Tompo need Him Mpamonjy in ny your fiainanao, life. mila Azy ianao e. Without Jesus, Raha tsisy an'i your Jesosy, mind cannot be positively programmed tsy afaka ho programmena tsara ozy ny sainao to affect your health mba hisy fiantraika tsara amin'ny and your fahasalamana body positively. sy ny vatanao amin'ny endrika Because tsara. it is the spirit that quickeneth. Satria hoy isika hoe ny fanahy no mahavelona. And no one can say Jesus is Lord Ary tsisy olona miteny hoe Jesosy no Tompo except a, by the Spirit of the Lord. raha tsy ny fanahin'Andriamanitra So put mampiteny your right hand azy. on your chest and pray with me. Ka apetraho amin'ny tratranao ny tananao havanana dia You want to avereno be ity born vavaka ity again? raha te ho ateraka indray You want to ianao. make Jesus your Lord and Savior? Raha tianao Jesosy Tompo sy Mpamonjy ny fiainanao You want to manokana, rededicate your life to God? na koa te hanolo-tena indray mandeha an'i Jesosy Say ianao. with me, Jesus, Avereno ary hoe Son of Jesosy ô, God, Zanak'Andriamanitra, have mercy on me. mamindrà fo amiko. Forgive me my sins. Mamelà ny heloko. Write my name in the book of life. Soraty amin'ny bokin'ny fiainana ny Give me a anarako. brand new life. Mio fiandohana vaovao aho. Thank you for saving me. Misaotra fa nivonjenao aho. In Jesus precious name. Amin'ny anaran-tsarobidy Amen. Jesosy. Amen. Congratulations. Arahabaina It's a ianao. brand new life for you. Fiainana vaovao ny fiainanao. Whosoever is in Christ, Izay rehetra ao amin'i Kristy a new mantsy creature. dia eh, voary vaovao izy. To be in Christ Ny fahatongavana ao amin'i is Kristy life dia izay no antsoina hoe and fiainana is peace. sy fiadanana. Amen. Amen. Hallelujah. Aleloia. Before we conclude, Alohan'ny hamaranantsika azy, talking about educating the mind, miresaka isika mantsy izao you need amin'ny the word of God fampianarana ny to educate your tenin'Andriamanitra. mind. Mila tenin'Andriamanitra ianao So, hampianatra ny saina. Noho izany, I'm inviting you to be with us manasa anao aho mba hiaraka aminay in our Word of Faith Bible Institute, amin'ilay rafitra fampianarana Baiboly finoana, teny finoana. otherwise known as WOFBI. Fantarintsika koa izay WOFBI. Is a training arm of this ministry. Fitaovana fiofanana izany Given io to amin'ity God's iraka servant ity, Bishop David Oyedepo. izay omen'ny mpanompon'Andriamanitra Bishop David To Oyedepo raise men. hananganana olona. And to school them. Sy hampiditra azy To an-tsekoly exploits. hahavita zava-dehibe. Hallelujah. All Hallelujah. across the nations of the world. Ny firenena rehetra maneran-tany. Word of Faith Bible Institute. Ilay rafitra Has fampianaram-baiboly been transforming lives. dia efa nanova fiainan'olona maro be. Professionals. Olona mpiasa tena, Businessmen. olona mpanao fandraharahana, Politicians. olona politisiana, Ministers of the gospel. ireo mpitory filazantsara, Students. na mpianatra, Even housewives. eny na olona ao an-trano ary, Youth. ny tanora, Every one. Izay rehetra. You know, from all walks of life. Amin'ny lafim-piainana WOFBI rehetra. has been a platform Io rafitra fampianaram-baiboly io for dia sehatra transformation of lives. fanovana fiainan'olona. So, Noho the izany, greatest tool, like we said, ilay fitaovana lehibe araka to educate lazaintsika your mind hoe is the fampianarana Word of saina God. dia ny And Tenin'Andriamanitra. this is a school Ka ity dia sekoly where we are taught izay ampianarana antsika. the things that influence our mind Izay hisy fiantraika amin'ny saintsika and our lives sy ny fiainantsika positively. amin'ny endrika tsara. Hallelujah. Aleloia. So we have the basic certificate course. Ka misy izany izay ilay hoe BCC na hoe ambaratonga voalohany izay. Or the leadership certificate course. Dia ny ambaratonga faharoa leadership You certificate begin with course. the basic first. Manomboka ilay It's voalohany just aloha two ianao, weeks. 2 weeks. tapa-bolana fotsiny io. Then you now graduate to the leadership Dia avy eo ianao miakatra amin'ilay ambaratonga certificate faharoa, course. Also two certificat. weeks. Io koa tapa-bolana So ihany koa. from August 2nd Ka manomboka 2 août this year amin'ity taona ity a, up till August the 13th, ka hatramin'ny le 13 août a, we'll be having a basic certificate izay course. izany ilay ambaratonga voalohany a, basic certificate course. Then from August the 16th, Monday, Dia manomboka latsinainy le 16 août indray to August the ka 28th, hatramin'ny le 28 we'll août be, we'll be having the leadership certificate course dia misy ilay ambaratonga faharoa in the month leadership of August. certificate course. So I invite you to come to our church, Ka manasa anao izay mba ho tonga aty come am-piangonanay to our office. aty amin'ny birao. You find the number on the screen. Misy numéro anay moa eo ambanin'ny écran eo. You can call us also. Afaka antsoinao koa The izay numbers are on the screen eo amin'ny écran eo ny numéro anay. in order to get your forms. Mba azahoanao ilay taratasy fisoratana It anarana. runs from Mondays Ankoatra ny to Fridays. alatsinainy ka Mondays hatramin'ny to zoma izany ilay Fridays. fampianarana. Mondays to Fridays. Alatsinainy ka hatramin'ny zoma. So you have the weekend to yourself. Dia ny weekend izany We anjaranao begin in ihany. the morning Maraina amin'ny by valo, 7:30 a.m. amin'ny fito sasany and we azafady, conclude by 3:30 dia p.m. tapitra amin'ny telo in the sasany hariva afternoon. ny fampianarana Hallelujah. isan'andro. Some of these courses you would like to Misy to be amin'ireo part cours of. ireo izy izy an tena ilainao. We have principles of success. Ohatra hoe fitsipiky ny fahombiazana, We have principles of financial prosperity. fitsipiky ny fanambinana ara-bola, We have principles of divine health. fitsipiky ny fahasalamana mahagaga, We have character development, misy koa fampivelarana ny toetra, principles of faith, fitsipiky ny finoana family life. na fiainana fianakaviana, We have principles of answered prayers. fitsipiky ny valim-bavaka, Now we have principles of ministry for those in, Fitsipiky in ny the full-time ministry or fanaovana asa fanompoana ho the an'ireo church administration. pasitera na hoe fitantanana ny raharaha Yeah, we fiangonana. also have success concept Dia misy ihany koa hoe fitsipiky ny for the leadership certificate course. ny fahombiazana izany ho an'ireo We also LCC have indray izany. yeah, we also have biblical business strategies. Dia misy koa ilay paikady amin'ny fianaram-baiboly. For pastors and ministers Ho of the an'ireo gospel. pasitera izany sy ireo mpitory We have filazantsara. understanding the anointing. Dia misy koa hoe mahatakatra ny hosotra. We have principles of church growth. Misy koa fitsipiky ny fitomboam-piangonana. And many, many others. Sy be dia be ireo izany koa ianarantsika daholo. Please call on us. Dia miantso antsika izay. And visit our church Dia office. vangio ny birao anay an. For more details. Ho an'ny antsipiriany. You are blessed. Tahina ianao e. You know what? Mba hainao? Next time we see again. Amin'ny fotoana hihaonantsika manaraka. You're going to be testifying. Ianao hijoro vavolombelona. Because God is transforming your mind. Satria hovain'Andriamanitra ny sainao. To advance your life. Hampandroso ny You fiainanao. are blessed. Tahina ianao an. You are blessed. Tahina ianao. So this brings us to the concluding part of our broadcast. Mamarana ary tsika ny fandaharana. Till we see again. Mbola hifankahita. Remember. Tsarovy an. Jesus Jesosy is Lord. no Tompo. Bye bye. Tahin'Andriamanitra. Ny ora fandraisana olona eto amin'ny birao dia ny alatsinainy hatramin'ny zoma amin'ny 9 ora maraina hatramin'ny 4 ora tolakandro. Ny fotoam-pivorianay dia ny alarobia amin'ny efatra sy sasany hariva, ny alahady amin'ny 7 ora maraina sy amin'ny 9 ora maraina. Ny Winners Chapel International Glory Land dia eto Andotapenaka akaikin'ny Sokavita. Raha mila fanazavana fanampiny dia antsoy ny 034 50 072 50 na ny 033 20 359 53. Jesosy no Tompo.